Anne-Gibet Elma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Immédiat, l'unique université habilitée par le Mesupresse en audiovisuel, cinématographie et ingénierie du son à Madagascar, dans son nouveau local à Nanessan vous présente. Des équipements abordables et de qualité. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Ny Vavao. Bic Cristal, penina tena azo antoka. Lolotranao ny fampalalam-baovao. Miaratsy hatrany ny fiarahamonina malagasy amin'izao fotoana ary miarongatra izay tsy izy ny tsy fandriampahalemana. Anatin'ny tahotra sy ny tebiteby no hiatrehan'ny mponina ny fahasahiranana sy ny fisondrotan'ny vidim-piainana. Lehilahy miisa 5 fianakaviana iray no novonohon'ny mpakankeriny tany Anjozorobe omaly rehefa tsy nanana ny siavola mitetina 200 tapitrisa ariary no takin'izy ireo ny fianakaviany. Omaly maraina no niantso ny fianakaviana ireo mpakankeriny aka ny fatin'izy 4 rahalahy raha androany vao hita ny nofo mangatsiaka ny iray hafa. Tsy mandaha fametrahany fanjakana sazy enjana entina manasazy ireo mpanolana zaza tsy ampy-taona eto Madagasikara ny fivavahana katolika saingy mila jerena kosa ny lafiny mahaolona hoy ny teo anivony ny centre Arup Madagasikara androany. Mila mafisina ho izy ireo ny fitaizana ny fiarahamonina sy ny fananarana ireo izay miopefy tsy hatongavana na ny famosirana na ny fanaovana ny castration chirurgicale. Ny fanamafisana ny rafitra fikaonan-doha ny fotony no entina natsarana ny fitsinjaram-pahefana raha ny fekevitra nivoaka nandritra ny atrikasa momba izay fanjaniana ny SLC sy ny fitsinjaram-pahefana no karakarain'ny centre Arup Madagasikara. Tafiditra anatin'izany ny fanatsarana ny rafitra ahafahana manafaingana ny asa miandry ny commune sy ny fanafainganana ny tetibola ahafahan'ireo commune manantanteraka ny asany. Anivelany manam-pahefana ambony ao Amasy no nambarany fitondrana Hebreo fa lavo niaraka tamin'ny fiara iray nandritra ny fanafiana tao Cisjordanie androany. Tsy mbola fantatra mazava loatra eto ny isan'ny olona tao anatin'ilay fiara raha nahitana karandoha tao anatiny taoriny ny famaizana. Nantsipirindreo izao ankehitriny izao. Angafaliana tamin'ny kilasy hitomoko vavy misy diako ny tokantrano amin'ny aty alina ity tonga sondray eto amin'ny fampahalalam-baovao asaina mpananjany ianao anjoy izany matoa andatsoratra avy hatrany miaratsy hatrany fiarahamonina malagasy amin'izao fotoana ary mirongatra izay tsy izy ny tsy fandriampahalemana anatin'ny tahotra sy tebiteby no hiatrehan'ny mponina ny fahasahiranana sy ny fisondrotry ny vidim-piainana. Manohina ny fo ary mampametra-panotanina maro ilay tranga tao Anjozorobe omaly. Olona misy 5 nalaina ankeriny tao Marotsopoy no novonoiny ireo mpaka ankeriny. Miantraika amin'ny mponina ny fahoriana mahakasika ity tranga famonoana ity. Io ihany koa ny fepetra noraisina manoloana ny fakana ankeriny izay mahazo vahana hatrany amin'ny faritra Anjozorobe sy Ankazobe iny. Isan'ny fepetra noraisina izay nampitaina isam-pokotany sy nanaovana famorim-bahoaka ny hoe tsy mahazo mandoha vola any amin'ny dahalo intsony ny fianakavian'ireo nisy naka ankeriny. Andraisana fepetra izay mividy ny fananan'ireo olona niara-ny fakanan-keriny. Mividy ny fananany satria tsy maintsy mivarotra fananana ahafahana manangona lay vola takin'ny mpakan-keriny. Miteraka resabe ireo satria tsy manatsafidy izay fianakaviana hiara-ny fakanan-keriny. Aina no resaka ary aina no tsy maintsy avotana. Ny zavatra hita sy tsapa raha toa ka teto Andrenivohitra tamin'ireo teratany vahiny, mpanambola sy mpandraharaha no nahitana izany tranga fakanan-keriny izany tany aloha. Nivadika any amin'ny tontolo ambanivohitra indray izany tato anatin'ny taona vitsy ary ny malagasy samy malagasy no mifampaka-keriny sy ny mifamono tahaka ity vao nitranga tao Anjozorobe omaly ity. Ny malagasy ihany no mamono ny malagasy mpiray tanindrazana aminy no ny fitiavana vola, ny fialonana, ny fankahalana, ny ady tany sy ny maro hafa. Ohatra iray ilazana fa miatra manaina ny asan-dahalo sy ny tsy fandriampahalemana eto amintsika iny tranga tao Anjozorobe iny. Mitaraina ary manao antsoavo manoloana ny tsy fandriampahalemana avokoa ny malagasy rehetra na an-tanan-dehibe na ambanivohitra. An-tanan-dehibe
manjaka ny vakitrano, tsatokantsy, sitomahery sy ny aripôsy, alatra moto, fanafiana cache-point, alabotry sy ny sisa. Amin'izao fotoana aza, tsy maintsy mandany fotoana ka mifampitsena ny mpivady rehefa mirava miasa, no izay tsy fandriam-pahaleman'izay. Na ireo ray aman-dreny mitsena ny zanany, izay tsy avy any an-tsekoly fotsiny ihany akory, fa avy ny asa ihany koa. Tsy azo atao intsony ny mandeha irery raha vao mody ny masoandro. Tsy azo atao ny mandray antso raha tsy efa amina toerana atokisana. Tsy azo atao ny miravaka volamena, mitondra zavatra lafo vidy. Hatramin'ireo avy ny an-tsena aza, tsy maintsy manafina izay zavatra novidiny satria misy manaraka. Tsy maintsy atao folo ny mason'ireo mpivarotra, ary ny sasany aza mandany vola ka manakarama olona fanampiny, anara-maso sy ambina ny entany. Ny any amin'ny tontolo ambanivohitra kosa, manjaka ary mahazo vahana ny fakana-keriny, fakana maso, fanapahana lohan'olona, alatromby, doro-trano sy ny maro hafa. Tsy hita intsony izay toerana ametrahana ireo tahiry sy ny fananana hitsinjovana ny vody andro Amerika. Apetraka amin'ny omby, lasa ny dahalo ao anatin'ny ray andro. Atao amin'ny fambolena, raha mahita ny zava-misy ankehitriny, eo amin'izay sehatra ny fambolena izay, ary mbola hidinana ireo mpangalatra eny an-tsaha ihany koa ny vokatra. Apetraka amin'ireo toerana hafa, atokisana ve izy ireny? Ireo no mampametra-panontaniana ny maro amin'izao fotoana, ka ilazana fa mbola misy fanjakana ve eto Madagasikara? Tsy efa fantatra fa isan'ny faritra mena amin'ny resaka fakanan-keriny, iny Anjozorobe sy Ankazobe iny. Inona no sakana tsy andraisana fepetra entitra amin'izany? Aiza ny mpitondra amin'ny famahana ny olana ara-tsosialin'ny mponina, ka ho afaka miaina sy miara-pilaminana ny vahoaka malagasy. Ny vahoaka efa sahirana, mandany atsemboana, miatrika ny fahasarotan'ny fiainana, kanefa mbola miampitahotra sy tebiteby isan'andro, vokatra izay tsy fandriam-pahaleman'izay. Ao anatin'izay tsy fandriam-pahalemana izay dia nisy ihany koa ny pôbasy teny amin'ny pavillon Analakely teny raha ny fampitany namana ho taterina eto amin'ny fampahalalam-baovao ihany izay rehefa azo ny antsipiriny fa araka ny efa natsidika teo dia lehilahy miisa 5 fianakaviana iray no novonoiny mpakan-kerin'ny ny tany Anjozorobe omaly rehefa tsy nanana ny vola mitetina 200 tapitrisa ariary no takin'izy ireo ny fianakaviany. Omaly maraina no ny antso ny fianakaviany ireo mpakan-keriny aka ny fatin'izy efatra amin'ny rahalahy raha androany vao hita ny nofo mangatsiaka ny iray hafa. Ny fahefatry ny volana aogositra teo no nalaina jiolahy Mirongobasy manodidina ny 30 ankeriny tany ampangalana kitay tany Marotsipoy ireo 5 lahy mianaka ireo. Nandeha ny fitakiana vola ka 200 tapitrisa ariary no notadiavin'ireo mpakan-keriny ho takalo ny famotsorana azy ireo. Nisy ny adivaritra nandritra izay saingy tsy nanana fahafahana andoavana io vola be io ny fianakaviana. Omaly maraina araka izany no ny antso ireo mpakan-keriny ny amin'ny angalana ny fatin'izy efatra amin'ny rahalahy raha androany vao hita ny nofo mangatsiaka ny iray hafa. Nitaky vola aloha ireo an'ireo hoe 200 millions d'ariary dia narirarira teo izay tsy manambola an'izany, tiana tsy manana an'izany teo dia ny afampy adivatra teo dia mifampiteny ratsy teo ary ny afarany. Dia maly moa zany, maly maraina misy apelina tamin'ny telefonina io hoe rehefa tsy manatena volana aminareo intsony izay falo avy mifaty ny zanakareo, ny havanareo. Dia ny teo moa le toerana any amin'le Andramanena. Dia narian'izay moa ny teo narian'izay alefa izay dia nandeha tany dia hita tsy hoe fa mifaty ny efatra amin'ny rahalahy. Efa nisy ny fitoriana napetraka ny fianakaviana nandritra izay ary nisy ny fikarohana natao saingy tsy nahita ambokany. Ohatran'ny ataon'ireo fitadiavam-bola mihitsy le izy. Ohatran'ny fitadiavam-bola. Karaha tsy mandoa an'ilay vola dia io koa moa ny menasiny hoe izay tsy matahotra an'izy an'isa fa vola ny fitiavinay. Entre-temps izay aloha efa nandefa fitoriana parquet izay alohan'ny fotoana. Fa io moa mandra-piandra ny anona dia izao ny zavatra mitranga izay. Natonga an'izay le hoe tsy nietika ny fianakaviana, eo moa zany le fitakiana vola, dia keo natoko hoe misy mpitandro ny filaminana efa manao sava ao tany dia niandry an'izay vokatra izay kanto indrisy fa izao ny vokatra. Nanaiky ny fisiany tsy fandriam-pahalemana any an-toerana indrindra ny fakanan-keriny ben'ny tanàna ao amin'atiny ity distrika Anjozorobe ity. Mifamatotra amina tranga maro ny mahatonga izany raha ny fanazavana. Izy io dia ataontsika hoe mifamatotra amina zavatra maro be ny asan'ny fakanan-keriny amin'ny distrika Anjozorobe. Ny voalaza moa benombeny dia eo ny ataontsika hoe mety lolon'ny fiarahamonina
amina resaka ady tany amina resaka fandraharana zay aloha zany ny zavatra fantatra na zany naty zany hoe fa misy ny ataontsika hoe ezaka ino moa zany anjaran'ileo amin'ny gendarmerie sy ny fitsarana indrindra ny mijery zay ataontsika hoe pakady rehetra mba ahafahana mandamina n'ilay fisehoan-javatra. Mifandraika amin'izay manany amin'ny mety efa nanomanana ity fakanakeriny ity ny fianakaviana raha ny zava-nisy raha ny fanazavana trany. Tsy izy dimy mirahalahy ireo ihany no fantatra fa tao anatin'ny fiara nandritra ny fankanan-keriny fa nisy olona hafa. Resy tanteraka izahay ho ireo mponina avy amin'ny distrika Anjozorobe manoloana ny fankanan-keriny misesisesy tsy ahitany ny fitondram-panjakana vahaolana efa volana maro izao. Zaza tsy ampitaona miisa 3 manampy ny ray aman-dreny amin'izao fotoam-pialatsasatra izao no notifiry ny mpitandro ny filaminana tsy amin'ny antony tsy manaiky ny fianakaviana sy ny fokon'olona ary tsy andevina ny razana raha tsy manao fandevenana na fifampirarahana ny mpitandro ny filaminana. Zaza tsy ampitaona, zaza mbola mianatra ireo zaza ireo raha ny fanazavana. Ankizy manampy ny ray aman-dreny amin'ny fitadiavana izy ireo no izao voatifitra tsy amin'ny antony izao. Zaza roa tsy ampitaona atao tifitrakanga avao ambonina sarety de malahelo zahay tompoko. Ireo ray aman-dreny tokony taraigna zany dra menasy no ataondreo zanakandreo diso. Tao Ambodimanga Ambalanjanakombo no nisy ity tranga ity. Raha ny zava-nisy mpitandro filaminana miisa 3 nitondra moto no voalaza fa nitifitra azy ireo tsy lavitra akory fa 100 metatra monja miala ny tanàna. Nanontany ireo gendarme ireo hoe avy aiza de niteny zareo avy Ambodimanga andeha hangalakalaka tay. Tsy nisy atakandro, tsy nisy fanontaniana akory akoatra ny fanontaniana avy aiza fa tonga de tifitra varararaka no nahazo ireo zaza ireo. Maty tsadrano ny anankiroa. Mbola amin'ny biby ratiny ny anankiray satria tsy nainy no nivoraka de mbola nafaka niresaka tamin'ny vavolombelo izay nanamarina teo anatrehany sefokotany sy ny tao amin'ny fihaonanay tamin'ny préfet ny Mahajanga, préfet ny Mahavatanana miaraka amin'ny commandant de groupement sy ny commandant de compagnie tao Mahavatanana omaly. Fa mbola niteny ny anankiray amin'izy ireo voatifitra fa hoe tsy fantatsy nay ny antony tifirana nay. Io zaza fahatelo tsy maty io araka izany no ny tantara ny zava-tranga rehetra. Nisy ihany koa ireo nanatry maso nijoro vavolombelona saingy amin'izao fotoana ireo vavolombelona ireo indray no voalaza fa dahalo. Ijoroana vavolombelona no hanenjehana ireny fa hoe lazaina fa dahalo indray le mpanao vavolombelona de tsy makasitraka zahay tompo ary tsy iemotra amin'ny fitakinay ny fandevenana ny razana. Tena tsy iemotra satria io aina tsungofo no tsungofo tena fa tsy mampitovy ny civil sy ny gendarme io akanjo ihany fa olombelona mitovy amin'ny olombelona rehetra ny olombelona fa tsy hoe sanatria hoe lafa misy ny famananiana mahagendarme de tsy handinika tsy hijery ireny olombelona civil. Raha vao mitovy zao zany de tsisy ny filaminam-bahoaka raha zao no hitovy fa ny maty tsy hipody mitady fandevegnareo maty reo zahay fa matovy nono izy io haleve fa ny maty fa tsy hipody sasy. Araka izany takina ny fandevenana ireo namoiny ainy hoy ny fianakaviana nanamafy ihany koa izy ireo fa tsy alevina ny razana raha tsy misy ny fifampiraharahana ataon'ireo mpitandro filaminana. Andrasana ny mety hotoiny ity tranga atao an-toerana ity. Mahakasika ilay tranga tetsy Analakely tokony ho iray teo izay dia mpangaro-paosy iray no lavon'ny mpitandro ny filaminana nandritra ny pobasy araka ny efa natsidiko teo ho tateriny eto ihany ny ambangivangony izay fa anoizantsika ny fampahalam-baovao dia tsy mandany fametrahany fanjakana sazy enjana entina manasazy ireo mpanolana zaza tsy ampitaona eto Madagasikara ny fivavahana katolika saingy mila jerena kosa ny lafiny mahaolona hoy ny teo anivony ny centre Aripo Madagasikara Androany. Mila amafisina ho izy ireo ny fitazana ny fiarahamonina sy ny fananarana ireo izay miopify tsy hatongavana amin'ny famosirana na ny fanaovana ilay castration chirurgicale. Nankatao avy ny filakevitry ny gouvernement tany talata fa 17 ny volana aogositra lasa teo ny didim-panjakana mikasika ny fampiarana ny lalàna famosirana na ny castration chirurgicale entina manasazy ireo mpanolana zaza tsy ampitaona eto Madagasikara
tsy mifanaraka velively amin'ny fotom-pisaina ny mpino katolika io fikitiana ny maolo io hoy ny pretra sady tompona raiky teo anivo ny centre Arup Madagasikara raha nitondra ny heviny mahakasika izany ny fitaizana sy ny fananarana ny fiarahamonina ny mila amafisina mialohany andraisana fanapahan-kevitra sy fanazaziana tahaka izao. Taizana aloha se vao manasazy zay ny tokony izy taizana no manasazy ary atao hoe voaka ny didy ampiova ny mampanao ny olona be tsy nikena ny fanaovana herisetra amin'ny fomba maro samihafa fa ny hoe fomba amahana ny olona ve ampy fotsiny hoe fametrahana an'izay. Izany tandrovana mandrakariva ny asin'ny olona na hampanota ary izy tsy manana mihitsy raha ny tokony izy fahefana ianao ikitika ny intégrité ny olona zay no amin'ny doctrine sociale de l'église. Tsy mandany fametrahana sazy enjana entina manafa ireo miopefy ny eo anivon'ny centre Arup Madagasikara fa saingy mila fijerena kosa ny lafiny maolona hoy hatrany ny fanazavana. Ny olombelona nampanota ary izy dia zanak'Andriamanitra foana dia zay ny tokony mena lanja. Za tsy hoe manohitra n'le didy fa efa tapaka iny dia efa ampiarina fa tsy tokony atao ambanin'ny zavatra ny fanomezan-danja ny maha-olona ny olona na izy zay zany ny ataoko hoe position tsara ho jerena amin'ny maha hoe fiarahamonina antsika miezaka manorina zavatra tsara. Jaivina efa lany tena anivony Antemera Rotonta sy nakataovy ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana ity lalàna mikasika ny castration chirurgicale ity. Ankilany tsy mbola nakataovy ny fivavahana katolika ity fanaovana castration ity araka ny fanambarana efa nataon'ireo fifindrona be ny eveka eto Madagasikara tamin'ny volana May lasa teo. Ny fanokevitra mikasika ny tsy fankatoavana ity lalàna ity ihany koa no antony nangatahany fanjakana malagasy ny anoloana ny Isabelle Delattre tsy ho masivo ny vondrona Europeanina eto Madagasikara intsony ny volana May lasa teo hatrany. Andrasana araka izany na tena izy tokoa ny fampiarana ity lalàna anasaziana ireo mpanolana ity. Andrasana ihany koa na tena anafoana tokoa ny tranga fanolanana izay mbola mahazovana eto amin'ny firenena ankehitriny. Fa tsy tokony onona amin'ny fandraisana ny fihaonana an-tampony SADC sy hofaly hofolohan'ny ity vondrona ity fotsiny isika malagasy amin'ny taona 2024 fa tokony hanararoatra ireo tombontsoa maro azo ao anatiny raha ny fanehoan-kevitra ireo mpanao politika androany dia nizao no tokony efa hiomana amin'ny lafiny zavatra maro i Madagasikara indrindra fa ny fanamafisana ny lafiny ara économique sy ny lafiny ara diplomatique. Henri Florian. Tamin'ny resaka fandaminana ny disadisa ara-politika nisy teto Madagasikara tamin'ny taona 2024 no ahalalany ny ankamaroany ny vahoaka malagasy maro raha vao ny resaka SADC no resahany. Ankavitsina ihany no mahalala fa maro ireo tombontsoa lehibe tokony ho azo ny firenena iray izay mikambana ao anatin'ity vondrona ity. Ahitana ny vondrona troika ihany koa ny ao anivon'ny SADC ka teboka iray mba ahafahana miantoka ny fampandrosoana an'ireo mpikambana ao anatin'ny vondrona ara-toekarena sy vondrona ara-pampandrosoana aty amin'ny faritra atsimon'ny Afrika ity mba hisian'ny filaminana sy ny fitoniana ara-politika. Tsy mijanona amin'izany ihany no antom-piasian'ny SADC sy ny ikambanan'ireo firenena miisa 12 ao anatiny fa miasa amin'ny fanamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny sehatra maro toy ny toekarena, ny politika, ny fiarovana ary ny lafiny sosialy. Tena opportunité betsaka ao anatin'ilay SADC dia ny ahafahan'ireo firenena mikambana ao anatiny tena mijery perspektiva lavitra manolotra vahaolana iraisana mba ahafahana miantoka an'ireo teboka betsaka be ohatra tafiditra anatiny zany angeny hoe mba ahafahana mampiakatra ny afari-piainan'ny vahoaka aty amin'ny faritra atsimon'ny Afrika fampianana ny fahantrana eo ihany koa ny hoe fanomezana tantsoroka fanampiana mba ahafahan'ireo tena sahirana nareo vulnérable zany mba tsy voahilikilika izy ireny fa apetraka mihitsy ao amin'ny hoe maafrikanina azy amin'ny tanjana ara-olombelona ny fahaizana sy ny talenta fa indrindra ihany koa amin'izay resaka firekarena zay zany tena zava-dehibe zany zay ka zao zany tsy havita fagagana aloha tsika ao anatin'ny hoe heritaona hitantanantsika ny SADC fa zava-dehibe fotsiny ny opportunité atsika hoe ny ahafahantsika mametraka ny anjara toerantsika
ara-diplomatika aty Afrika zany satria isika zany mitarika an'le vondrona zany. Tsy tokony ianina fotsiny amin'ny fandraisana ny fivoriana an-tampony ny SADC isika malagasy sy amin'ny mahafoloam-pitarika ity vondrona ity amin'ny taona 2024 io, fa tokony hiomana dia n'izao ka iantso ireo manam-pahaizana eto amintsika, indrindra fa ireo mpahay fifandraisana iraisam-pirenena mba hanomana ireo zavatra ho atolotra mandritra ny hitantanantsika ity SADC ity. Madagasikara zany manana zavatra betsaka afaka hoentina amin'ireo manam-pahaizana betsaka eto Madagasikara, izay ny tanana ny filoha hoe afaka miantso betsaka ny mahay fifandraisana iraisam-pirenena maro eto, afaka manolotra hoe tsika no mpandamina ny SADC fa itsika ihany koa mpanolotra, mba tsy resaka hoe fandaminana disadisana ataon'izany SADC zany lasa gendarme ve zany le sa polisy le SADC amin'ny alalan'le troïka, fa isika mihitsy ny hanolotra opportunité économique ifanakaloza n'ireo firenena mikiambana ao anatiny. Reny mety atsika misy ihany koa ireo vondrona amin'ny resaka libre échange tahaka ny hoe COMESA, fa tsy tafavoaka mihitsy tsika ao anatin'izany raha miteny SADC so tsika na ampifanankalozana fotsiny amin'ny hoe Seychelles, Maurice, Comores tsakaitsika eto anatin'ny SADC manao ny Madagasikara. Zay fotsiny zany zavatra anankiray tsara fantatsika hoe manana perspective tsika manolotra zavatra mba hiarahany retintsika mba ahafahany Afrika miala ao anatin'ny gejan'ireo firenena matanjaka izay mambabo ny arenantsika ireo na andrefany io na tsy nanana. I Madagasikara araka izany no handray ny fiaonana tampony faha 17 amin'ireo mpitondra fanjakana sy ny gouvernemanta eo anivon'ny SADC amin'ny volana aogositra taona 2024. Firenena maromaro no mpikambana ao anatin'ny SADC ka isan'ireny ny Afrika Atsimo, Botswana, Comores, Lesotho, Madagasikara, Malawi, Maurice, Mozambique, Namibie, Seychelles, Tanzanie, Zambie, Zimbabwe sy ny maro hafa. Tsy mbola feno ny fepetra istany fanjakana malagasy fa tsy mbola vaovao amin'ny BAD na ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana amin'izao fotoana izao. Antony mahatonga izany ny tsy fahanana ny fanjakana drafitra mazava momba ny fanarenana ny orinasa JIRAMA izay isan'ny fepetra takiana ivoany vola io ho ny minisitry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola androany. Christian Dimbo no mitaritra izay. Vola manodidina ny $700 hatreto no famatsim-bola azon'ny Madagasikara avy amin'ny BAD na ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana tamin'ireo tetikasa maro hatramin'ny taona 1970. Mahatratra 510 isa ireo tetikasa efa niarahany asan'ny fanjakana malagasy sy ny BAD raha toa ka misy asivy no andalam-panatanterahana amin'izao fotoana izao. Nanamafy ankilany ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola fa mbola tokony hisitraka famatsim-bola vaovao avy amin'ny BAD ny fanjakana malagasy raha mahafeny ireo fepetra takiana amin'izany. Lesoka nefa ny tsy fananana drafitra mazava momba ny fanarenana ny orinasa JIRAMA izay isan'ny fepetra takiana antony mahatonga ny tsy mbola ivoan'ny vola. Mahakasika an'le aide budgétaire ny banky fampandrosoana, banky afrikana amin'ny fampandrosoana dia araka ny lazainao izay ao anatin'ny tena fanaovana négociation mihitsy izahay miaraka amin'ny banky amintsika amin'ny teny izao. Ireo conditionnalité maro be mbola ho avy moa fotoana anazavaina an'izay conditionnalité rehetrarehetra izay fa efa feno Madagasikara avokoa ireo conditionnalité ireo. Ray sisa no endrasantsika amin'izao fotoana izao dia ny plan de redressement any JIRAMA dia rehefa vita zany io plan de redressement any JIRAMA io dia afaka miditra amin'ny filakevim-pitantanana ny banky afrikana amin'ny fampandrosoana isika. Manamafy ny fanohanany arabola ho an'ny Madagasikara nkilan'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana indrindra mikasika ireo tetikasa miompana amin'ny famatsiana herinaratra lehibe amin'izany ny tetikasa saofika. Concernant les projets saof effectivement raha mikasika ny tetikasa saofika amin'izao fotoana izao ny banky dia miara-miasa amin'ny fanjakana mba ahafahany mitondra ny tantsoroka mba ahavitan'ilay tetikasa goavana io ka mila fanohanana amin'ny lafiny maro sy ny fiara-miasa eo amin'ny fanjakana sy ny tompona andraikitry ny tetikasa. Mino aho fa hitohy hatrany ny fifampiresahana ary manamafy aho fa vonina hatrany amin'ny fanohanana ny fanjakana ny banky ao anatin'ity tetikasa goavana ity. Tsy io irery ihany anefa fa ireo tetikasa maro samihafa mikasika ny fitrandrahana angovo. Il y a d'autres projets de transition énergétique. Ankoatra ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana izay nilaza ny fahavononany amin'ny fanohanana any Madagasikara mikasika ny fanohanana ny tetikasa saofika sy volobe nanomboka tamin'ny taona 2024. Isan'ny efa nilaza fa anome famatsim-bola amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa lehibe ireo ihany koa ny teo anivon'ny vondrona Europeanina tamin'ny volana febroary lasa teo. Midika izany fa efa vonona ireo mpiara-miombonantoka saingy ny fanjakana malagasy no tsirotitra amin'ity tetikasa amokarana angovo sy herinaratra ho an'ny vahoaka malagasy ity. Isan'ny vetivety ao anaty dokam-barotra fohy isika dia aorian'izay ny tapany faharoa.
Vaovao be ao amin'ny Telma, smartphone raitra dia raitra Samsung A04e sy A15G izay afaka lohanao tsikelikely mandritry ny 12 volana sy izany ihany fa mbola mahazo bonus 40 mégap izao ianao miaraka amin'ny Zara cadeau ary indrao ny toe-bolanao manomboka amin'ny 2,000 ariary sy 13,000 ariary isan'andro indray izao tonga vahaingana eny amin'ny Telma Shop. Rejoignez l'université Immédiat Nanissan, l'université de cinéma, de l'audiovisuel et de l'ingénierie du son de l'océan Indien. Des matériels et infrastructures haut de gamme suivant les normes internationales. D'autres mentions sont aussi disponibles. Le marketing digital, la communication numérique, la publicité, l'informatique et télécommunications. Diplôme habilité de la licence au master. Immédiat, l'unique université de cinéma, de l'audiovisuel et de l'ingénierie du son habilité à Madagascar. Porte ouverte du lundi 26 août jusqu'au 7 septembre à Nanissan. Visitez nos studios. Inscrivez-vous et visons haut et loin. Pour la prochaine fois, Big Crystal, le stylo toujours fiable. Tavaverina somatsara eto amin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao hanoizantsika izay avy hatrany. Ny fanamafisana ny rafitra fikonan-doha eny fotony no entina hanatsarana ny fitsinjaram-pahefana raha ny fehi-kevitra nivoaka nandritra ny atrikasa momba izay fanjaniana ny SLC sy ny fitsinjaram-pahefana no karakarain'ny centre Aripo Madagasikara. Tafiditra anatin'izany ny fanatsarana ny rafitra ahafahana manafaingana ny asa miandry ny commune sy ny fanafainganana ny tetibola ahafahan'ireo commune manatanteraka ny asany. Commune Ronjato amin'ireo commune raiky amin'ny sivifolo sy eninjato sy arivo manerana ny nosy no manana ny SLC na rafitra fikonan-doha eny fotony miasa araka ny tokony ho izy. Raha ny fanadihadiana teny fotony nataon'ny centre Aripo mandridina ny 700 ireo manana ity rafitra fikonan-doha eny fotony ity, izay tsy mbola fantatra raha miasa araka ny tokony ho izy amin'izao fotoana. Isan'ireo tsy mbola manana izany rafitra fikonan-doha eny fotony izany ny commune renivohitra Antananarivo, Tsiambositra. Ny fisian'ireo rafitra ireo izay antoko ny fampandrosoana eny fotony sy fametrahana fitsinjaram-pahefana. Tena misy marina ve le concertation locale, misy ny membre, misy ny fivoriana, misy ny tatitra. Rehefa mandeha ny fanaovana ny tatitra, firy isan-jato an'ireo ataontsika hoe fangatahana sy demande de politique publique. Azo tao anatin'izany concertation locale izany no vitan'ny mpanapa-kevitra sy ny mpitantana olom-boafidy no voavalany. Misy araka le nambarana amako teo hoe le cadrage institutionnel mihitsy no tsy mifanaraka amin'le zava-misy. Ngeza be le toerana marobe ny vahoaka dia nisy ny fangatana ajusteo manaraka an'izay raha possible ny anaovana le structure locale de concertation à 3 niveaux zany hoe Fokotany, arrondissement, commune. Manampy ny mpitantana eny anivon'ny commune amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra ny rafitra fikonan-doha eny fotony. Ity rafitra fanapahan-kevitra ity izay anao ny fanitsina ametrahana ny fandaharana asa ho amin'ny fampandrosoana ny commune. Tapakaraka izany ny tokony anamafisana izany fikonan-doha eny fotony izany. Anisan'ny voalaza moa zany tao anatin'izay ny famerenana an'ilay atao hoe coopération intercommunale satria efa nipetraka izy io tamin'ny taona 1999 aminy kanefa ny foanana amin'izao fotoana izao ny fanjakana efa manao asa mifandraika amin'izay teboka anankiray izay. Anisan'ny voalaza ihany koa ny fanafainganana an'ireo atao hoe tetibola ahafahan'ireo commune manatanteraka ny asa sy ahafahana ihany
koa mampiodina araka ny tokony ho izy ny fitantanandrarahany anivon'ny commune tsirairay avy zatra tsikaritra nefany ny ainga atao anatin'ilay asa fikarohana ny tanterahany ivitoerana teny hoe mbola vitsy de vitsy ny commune izay manana rafitra fikionandoha fotony amin'izao fotoana izao ary ny région province dia mbola tsy manana rafitra fikionandoha fotony mihitsy ka tontosa omaly hatramin'ny androany tetsy amin'ny centre rio mpifaravoatra ny fikaonandoha ny arahana tamin'ireo mpisaitra politika sy firaisamom-pirenena mikasika izay rafitry ny fikaonandoha eny fotony izay. Etsika natao hifanatrehana ny vahoaka sy ireo tompona ndraiky mpanjakana ny aloha hifampitandringy izay natao tao maro antsetra ny andiany voalohany. Isan'ny songadina tamin'izany ny fomba fiasan'ireo mpiasa mpanjakana sasany izay tsy mazava amin'ny vahoaka sy ny ady amin'ny kolikoly. Tao anatin'ny 2 andro no nanatanterahana ny etsika aloha hifampitandriny andiany voalohany tao maro antsetra. Fotoana iray nahafahan'ireo vahoaka sy ny tompona ndraiky teo amin'ny sampandraharaha mifampiaino fampamitra-panontaniana manoloana ireo tolotra ho an'ny vahoaka izay omeny ny sampandraharaha miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana misy ao an-toerana. Isan'ny nisongadina tamin'izany ny fomba fiasan'ireo mpiasa-panjakana sasany izay tsy mazava amin'ny vahoaka ny fomba fiasany raha tsy ilaza zava-tsy ny fanaovana kolikoly. Nisan'ny zavatra iadivana dia ny resaka kolikoly. Zay zany anisan'ny zavatra iadivana agnatin'iny zavatra ina ny adya amin'ny kolikoly mafy zany ka inoko zany fa dia tompona ndraikitra malala ny tokony ataony ny olona rehetrarehetra ka samby hiezaka zany anatsara ny fomba fiasany mba district azo alentaka zany avy amin'ny alalan'ny asa-panjakana zany ity district ny Maroantsetra. Ny fanatrika mivantana tamin'ny vahoaka ireo lehibe na sampandraharaha-panjakana isan'ny tokony namaly ireo fanontaniana sy nitondra vanazavana samy niaro ny rambony tsy ho tapaka ihany koa. Zava-dehibe ny fisian'ny etsika tahaka izao hoenimponina ary angatahana ny toizan'izany sy ny fampiarana izay rehetra voalaza. Satria agnisan'ny mamahaolana ty zavatra tika ira igny zany ito arangatahiny zany agnatanteraka zavatra tapaka eto ny tompona ndraiky isan'ambaratolo. Tsy vadiky na gauche droite fa mbo ampanarahiny zegny amin'ny teny zay nataony teto anatrehany vahoaka maro tsy vakovolo teto Maroantsetra. Taoriany zao fiaonan'izao nisy ny tsoakevitra noraisina atsangana ihany koa ny komity anaramaso ny fanatanterahana izany. Ka raha misy tompona ndraikitra minia tsy manaraka ny fepetra ifandaminana anatsarana ny tolotrasa ny raharam-panjakana na ny fomba fiasa aty amin'ny distriktan'ny Maroantsetra dia tsy maintsy andraisana fepetra farak'izay aingana miaraka amin'ny lehibe zay mety afaka mandray fepetra amin'izany olona zay tsy mety manova fomba fiasa zany. Naharitra ny ady hevitra nandritra ity aloha ifampitandriny andiany voalohany tao Maroantsetra ity. Tsy nisy niala ireo vahoaka marobe namaly ny antso tao anatin'ny 2 andro sy tapany ny alarobia sy ny alakamisy tontolo andro ary ny toy ny aliny alakamisy hatramin'ny androany tamin'ny 9 maraina. Any amin'ny faritra izay hatrany manoloana ny etsika miteraka korontana sy ireo fanelezana vaovao tsy marina nanao fanambarana miaraka ireo olobe toliara ny tolakandro teo. Mangataka ihany koa izy ireo ny hijerena akaiky ny faritra Atsimo andrefana izay tafiditra anaty fahasahiranana tanteraka amin'izao fotoana noho ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ny tsy fisiana asa ho an'ny tanora. Koa satria efa raha mahita ny fahantana lalina mahazo sy sarava-me-bahoaka toliara maro tsy anasa tsy ampolona nome aina ny toekarena toliara mirongana tsy fandrem-pandemana tsy ny sisa. Noho ireo antony voalaza ireo dia manameloka maron-drano ny fanoherana botolo mitetika sy fampandrosoana izahay miantso ny mpitondra fanjakana hiroso amin'ny fampandehana ireo tetikasa kasaina atao etoliara. Efa ela loatra ny fanapotehana ny orinasa etoliara ampy izay fahatarana taona maro izay. Miantso ny parapolitika hijery hatrany ny tombotsoa ambonin'ny firenena intérêt général. Efa betsaka ny tetikasa lokasaina ao tanterahana teto toliara sainy tsy tanteraka izany noho ny antomaro samy hafa fa zary lasa tsy metera de projet hatrany itoliara.
miantso ihany koa ny vahoaka mba ho tony an-trano. Nitondra ny anjara biriky amin'ny sehatry ny fampianarana eto Madagasikara ny fikambanana vehivavy malagasy miara-miainga amin'ny fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary. Androany ny tao amin'ny commune Kadinandriana sy Sabotsynamehana no nantanterahana izany ho fanampiana ireo ray aman-dreny mpianatra. Nasaina 10 alina sy iray hetsy hatramin'ny 10 alina sy roa hetsy ariary ny vola lanin'ny ray aman-dreny amin'ny mpianatra iray amin'izao fidiran'ny mpianatra izao ary mety oatra arakaraka ny sekoly ampianarana. Na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana misy hatrany ny vola aloha eo amin'ny fisoratana anarana. Sahirakirana ihany amin'izao amin'ilay vidy fitaovam-pianatra mamboly izay. Nefa ilay vidin'ny fambolena tsy dia afaka firy. Mamboly voatabia izay dia karaoty. Voatabia zao tena ambany be mihitsy ny 2 alina eo zao ny kesika. 3 zao ny anam-pianarana fa ndray afaka baka teo. Ny azy zao kambana 7 alina mahery dia hoe fampandehanana rasa. Ny anay zany zaza roa dia manatombo kely ny anay fa raha zaza ray dia 10 alina mahery kely isaky ny ray aman-dreny. Didididiny eo amin'ny ano zao no vola alina izy eo amin'ny 2 hetsy eo zaza ray. Vidin'le fitaovana sy le kojakoja entina manana le ankizy mianatra. Tena enjana dia tena enjana aloha le fiomanana an'le izy le mikarakara an'le idiran'ny mpianatra le voavoakansa le mpianatra dia tsy maintsy manomana indray ianao tady ny ampidirana fa fambolena tompoko ny tena fitadiavam-bolanay. Tena eo amin'ny resaka voninkazo ihany zany aloha ny tena fidiram-bolanay amin'le ampidirana mpianatra satria le voninkazo zany no miakatra eo amin'ny 3 volana dia efa calculena amin'izay. Ny fahatsapana izay fasirana ny ray aman-dreny mampiana-janaka izay no antony anohizan'ny fikambanana vehivavy malagasy miara-miainga ny fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary. Androany ny commune Sabotsynamehana sy Ankadinandriana no nisitraka izany. Raha ohatra tokoa tsika hoe andeha eny Analakely na andeha eny Anosy-Be andeha hividy fitaovam-pianatra atao hoe Ankadindratombo fotsiny dia koatsika hoe ohatrina ny dépense, ny frais aller retour, ny sakafo. Dia zay zany mba diniantsika hoe tsy aloha ve efa tonga aty amintsika eto Ankadinandriana izy ireo raha tsika mahita izao fa dia tapitra ihany koa moa ny fitaovana izay nentin'izy ireo dia marika izany hoe tena marisika isika ray aman-dreny. Tanjona ny amin'izany fivarotana fitaovam-pianarana izany moa dia mba hanamorana ny fampidiran'ny ray aman-dreny ny zanany any an-tsekoly satria rahantsika mahafantatra ny vidin'ny fitaovam-pianarana eny an-tsena rehetrarehetra eny fa dia miakatra izay tsisy ny vidin'izay fitaovam-pianarana izay ka dia izay no nahatonga ny vehivavy malagasy miara-miainga mitondra ireo fitaovam-pianarana ho antsika eto amin'ity commune Kadinandriana ity dia isaorana moa izy ireo amin'izay fitiavan'izay satria tsapany tokoa fa ny fianarana no lova tsara indrindra ka raha ohatra hoe tsy tafiditra any amin'ny sekoly moa ny zanakitsika malagasy dia ho taraiky eto foana isika dia entanina foana moa isika anjifan'izay ary indrindra ihany koa apiditra ny zanakitsika any amin'ny sekoly satria ny fianarana no lova tsara indrindra. Tamberina ndraikitra amin'ny vahoaka fa ihany koa anjara biriky ho an'ny firenena ny hetsika tanterahan'ny fikambanana vehivavy malagasy miara-miainga. Itony fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary ho an'ny andron'ny rampitso ny commune Antananarivo renivohitra no sitraka izany izay ho tanterahana ao Andotam-penaka. Ndrembava amin'ny maresaka avy any ivelany manam-pahefana ambony Hamas no nambarany fitondrana Hebreo fa lavo ny araka tamin'ity fiara ity nandritry ny fanafiana tao Cisjordanie androany. Tsy mbola fantatra mazava aloha hatreto ny isan'ny olona tao anatin'ity fiara ity raha nahitana karandoa tao anatiny taorian'ny famaizana. Sesilany ankehitriny ny fanafiana ataon'ny Israely ao Cisjordanie maniany amin'ny mety ivadiany any an-toerana ho tahaka ny Gaza ireo mponina Israely ankilany izay nanamafy hatrany fa mandrapafoana ny fampiororona Hamas dia anatanteraka hatrany ny fanafiana. Nanao antsony amin'ny ampitsarana ny ady indray ny vondron'ny firenena mikambana androany ka andrasana ny toiny. Mifanatrea indray tompolasy tompobavy ny fampalamba avao amin'ny ity zoma alina ity sorana fena ianao nanjo izany hatramin'ny farany raha ampitso ny fotoanantsika manaraka. Mandra-piona dia samy mitombo amin'ny fahasoavana.
Unimédia, l'unique université habilitée par le Mesupresse en audiovisuel, cinématographie et ingénierie du son à Madagascar, dans son nouveau local à Nanessan, vous a présenté. Big Crystal, penna tena azo antoka. Vous a présenté Ny Vaovao. Des équipements abordables et de qualité. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ny Vaovao. 5G Batelma, des actualités unies, dynamiques et renversantes dans le journal TV.